La 4G Batelma vous présente Nivava. Vous êtes professionnel dans l'ouvrage bois ou métallique? Choisissez l'outillage électroportatif idéal pour vos travaux. Optez pour la gamme professionnelle Ecomax chez Batimax. Des perceuses, scies électriques, meuleuses et plus encore. Batimax, la qualité au meilleur prix. Manolotra anao ny fampalalam-baovao. Ny tsara indrindra amin'ny vita malagasy manaraka ny fenitra ara-pahasalamana no omeny salon mba ahafahanao miketrika nahandro matsiro sy tena malagasy indrindra amin'ny fotoana toy izao. Ankafizo ny fandaharanao miaraka amin'ireo vokatra salon kalitao sady vita malagasy. Manolotra anao ny fampalalam-baovao. Nametraka fitoriana fandroany eny amin'ny HCC ny antenimierandoolona izay tsy manaiky hatramin'ny farany fividianana olona eto Madagasikara. Tsy mitombina ary tsy azo raisina ny fitoriana izay nataony antenimierandoolona raha nambarany mpahalalana iray. Saron'ny mpitandro ny filaminana teny Analakely maraina teo ny solombavam-bahoaka ny Mahambo teo aloha Ravelson Ludovic, fantatra amin'ny anarana hoe Levo, izay efa namoahana avis de recherche rehefa 9 ny volana febroary 2024 lasa teo. Efa tonga ao amin'ny tanàna ny Tsiombe ny groupe électrogène sy jiro LED avy amin'ny fitondram-panjakana ankehitriny ary efa mazava ny tanàna. Tamin'ny andron'ny filoha teo aloha Didier Ratsiraka no nisy jiro farany tanàna. Ny ena ny tany fisoratana anarana ho an'ny taom-pianarana 21 amin'ireo sekoly sasatsasany. Efa maro amin'ireo sekoly ihany koa nanomboka ny taom-pianarana ary tsy maintsy namafisina ny fepetra ara-pahasalamana. Eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena mahery vaika ny firetana lehibe nitranga tany États-Unis farany teo manoloana izany. Sambany teo amin'ny tantaran'ny États-Unis no ny hiditra ao anatin'ny fampielezan-kevitra ho filoham-pirenena ny resaka fiovaovan'ny toetriny. Ny adidin'ny övatra. Finaritra tompoko lasy tompoko vavy fotoana vaovao eto amin'ny Kultivika ho nasanao ary anaraka izany hatramin'ny farany. Nanomboantsika ny vaovao nametraka fitoriana fandroany teny anivon'ny HCC ny antenimierandoolona ary tsy anaiky hatramin'ny farany ny fifidianana olona eto Madagasikara izy ireo raha ny fanazavana azo tamin'ny ity Androany Henri Florian. Androany maraina tonga nanatitra ny taratasy fitoriana fandroany tetsy amin'ny ivon'ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana. Ny teo anivon'ny antenimierandoolona izay notariny ny filohan'ny Vomira amsana ny lalàna, ny asam-panjakana ny asa sy ny lalàna sosialy eo anivony ity androm-panjakana ity. Voalaza nandritra izany fa manoloana ny tsy fanarana ny lalam-panorenana mba hakasika ny didim-panjakana laharana 24 tsipika 10 nivoaka tamin'ny fahasivy ny volana septambra 2024 mikasika ny fampiantsoana ireo mpifidy vaventy amin'ny faha 1 ny volana desambra 2024 ifidy ireo ololon'ny Madagasikara izay noraisy ny fitondram-panjakana no antony ity fametram-pitoriana ity. Eo ihany koa ny tsy fanaran-dalàna sy ny tsy fanajana izay voasoratra ao anatin'ny lalàna fehizoro mifeny antenimierandoolona ao amin'ny 9 no antony ity fametram-pitoriana ity raha ny fanazavana. Ny antony dia satria tsy manara-dalàna zany io didim-panjakana io tsy manaja ny voasoratra ao anatin'ny loi organique zany na lalàna fehizoro mifeny antenimierandoolona ao amin'ny 9 zany izay mitaky ny fisian'ny mpividy vaventy misy karazany anankitelo avy amin'ny faritany, avy amin'ny faritra sy avy amin'ny commune miaraka amin'ny mpikambana filakevitry isan'isany zany amin'ireo mpifidy vaventy ireo ary ihany koa zany ny 720 amin'io lalàna fehizoro ihany mikasika ny fifidianana tamin'ny 2022. Zay zany ny tena antony nametra
antemeran-doolona fitoriana zany aty amin'ny haute cour constitutionnelle na fisarana momba lalam-pandroana. Isan'ny tanjona ihany koa ao anatin'izao fametraham-pitoriana izao ny mba hanafoanana io didim-panjakana no raisina io sy ny hanarana ny lalana velona makasika ny fifidianana. Nanamafy izy ireo fa tsy anaiky hatramin'ny farany malona ny toe-java-misy ity. Fanafoanan'le décret aloha zany takinay sy fanajana ny lalana velona zany mikasika amin'ny fifidianana. Zay aloha ny hoe azo rarina sy azo rariny ny fantatray dia zao zay tsy anaiky hatramin'ny farany misy fanajana ny tany-tandalana eto, fanajana ny teny rano eto, fanajana ny fanjakana tsara tatana eto. Ho hitanareo ihany ny ataonay fa zao aloha mbola zao ny hitanareo fa izay tsy manaiky. Raha tsy aivona fandrony tamin'ity androany ity no nanatitra fitoriana teny anivony fitsarana avo momba ny lalam-panorenana ny teo anivony anteny miran-doolona mahakasika ny anatanterana ny fifidianana loholona ity ary andrasana no mety ho valin'izany fametraham-pitoriana izay. Mahakasika izay hatrany dia tsy mitombina ary tsy azo raisina ny fametraham-pitoriana izay nataony anteny miran-doolona teny anivony HCC raha nambarany pahilalana iray. Henri Florian. Manoloana ny fametraham-pitoriana no tanterany anteny miran-doolona tamin'ity androany ity nanamafy ny pahilalana nanaovana fanadihadiana fa tsy mitombona ary tsy azo raisina velively iny fametraham-pitoriana iny araka ny lalàna amin'ny feniny fifidianana eto amintsika ary nambarana fa fifandraisana eo amin'ny samy androm-panjakana ny fiantsoana ny mpifidy vaventy io ary tsy misy fitsarana afaka manakana izany. Fiantsoana mpifidy vaventy mba hifidy ireo loholona dia fanapahan-kevitra mahakasika ny fifandraisana eo amin'ny samy androm-panjakana. Ka ny fanapahan-kevitra toy izany dia tsy misy ratsam-pitsarana na iray aza afaka manara-maso azy satria ny toy ireny no lazaina hoe acte de gouvernement. Ka noho izany raha ny lafiny lalàna jerena dia tsy misy ratsam-pitsarana zany afaka mandinika na tsara mikasika ny hoe mampitombona na tsy mampitombona ny fanapahan-kevitra anaiky ny olona mba hifidy izany. Raha ny lalàna tokony ho isan'ireo mpifidy vaventy ny filohan'ny faritany sy ireo mpanolo-tsaina miaraka aminy. Ao ihany koa ny filohan'ny faritra sy ireo mpanolo-tsainy. Nanamafy ity pahilalana ity fa tsy manery ny olona tsy maintsy handray anjara amin'ny fifidianana ny lalàna eto amintsika ka na tsy feno tanteraka aza ireo mpifidy vaventy tokony hifidy amin'ny fifidianana izay oloholon'i Madagasikara ireo azo atao ary tsy mahasaka ny fanatanterana ny fifidianana izany. Ny lalàna eto amintsika amin'ny ankapobeny nefany dia mbola tsy mametraka ary mbola tsy manery ny olom-pirenena anankiray ho tsy maintsy handray anjara amin'ny fifidianana. Ny vokatr'izay fahalalahana eo amin'ny lalàna eto Madagasikara izay dia mametraka ihany koa ny fahafahana sy ny fahalalahana mba hoe raha mbola misy ireo olom-boafidy na tokony olom-boafidy mbola tsy mipetraka amin'ny toerana mbola tsy vita ny fifidianana dia rehefa tonga ny fehim-potoana tokony hifarana ny fitoam-piasan'ny loholona dia izay olom-boafidy efa misy amin'iny fotoana iny efa lanim-bahoaka amin'iny fotoana iny no faritana ho lasa ao anatin'ireo atao hoe sokajin'ny mpifidy vaventy. Ny amin'izao fotoana izao zany dia ny ben'ny tanàna sy ny mpanolo-tsaina ny tanàna ihany no mahafeno ny fepetra ho mpifidy vaventy eto Madagasikara. Raha ny fanazavana trany azo heverina ary mitombona tsara iny didim-panjakana no raisy ny fitondram-panjakana iny amin'ny fiantsoana ny mpifidy vaventy raha ny nambarany ity pahilalana ity hatrany. Lafy vaovao hafa kosa indray sary mpitandro filaminana teny Analakely maraina teo ny solombavamboaka ny mambo teo aloha Ravelson Ludovic fantatra amin'ny anarana hoe Levo izay efa namoahana avis de recherche ny fahaenina ny volana febroary lasa teo Gaëtan Andretsilava. Nanomboka ny fahaenina ny volana febroary 2024 ny voan'ny avis de recherche momba azy no nikarohana ny Ravelson Ludovic fantatra amin'ny anarana hoe Leva solombavambahoaka voafity tao Mahabo teo aloha. Androany tokony tamin'ny 10 ora sy 17 minitra voasambotra ny mpitandro filaminana teo Analakely ity solombavambahoaka teo aloha ity.
tao anaty fiara iray no nahitana azy ka nentina avy hatrany atao fanadiadiany sy hanaraka ireo dingam-pitsarana tsy maintsy atao aminy. Raha tsy ahivina, efa noelohin'ny fitsarana higadra 5 taona tranomaizina sy andoha onitra ity solombavambahoaka ny Mahabo teo aloha ity. Araky ny didim-pitsarana nivoaka ny faha 7 volana Jona 2024. Isan'ny vetsatra ny ampangana azy ny fanimbana sy ny fitrandrana tsy ara-dalàna tao amin'ny faritra arovana ho Morondava. Teo ihany koa ny fanararaota-pahefana. Nahazo fahafana vonjimaika anefa izy taty aoriana noho ny antony tsy mazava. Antony napetona tamin'ny asany ireo mpitsara miisa 2 tao Toliary izay namoaka azy. Ny tsy fanajana ny Antanatohatra eo anivon'ny parquet général no antony nandraisana fanapahan-kevitra ka napetona ireo mpitsara nanome fahafana vonjimaika azy ireo. Ny fahafolo ny volana febroary 2024 no nivoaka ny didy larana faharoa bara ACC bara AR navoaka ny ACC nanafoana ny mahasolombavambahoaka ny Ravelson Lidovic sy Rasolomampiona Ansipirenena ka napiakatra ny kandida amin'ny listra faharoa isolotoerana azy ireo eny anivon'ny anteny meram-pirenena. Andrasana ny mety ho tohin'izao fisamborana natao azy izao sy ny fampiarana ny lalàna. Efa tonga amin'ny tanànan'ny Tsiombe ny groupe électrogène sy jiro LED avy amin'ny fitondram-panjakana ary efa mazava ny tanàna ankehitriny. Tamin'ny andron'ny filoha teo aloha Didier Ratsiraka no nisy jiro farany tany toerana Abraham Randriamanana. Faly raho fa ny digna ty fanahy masy ty andry nagnome jiro Tsiombe. Madio zahay sy aloy ty fahavalo matahotsy zahay na ho haly mangorohoro avao moiegny eo. Ka misaotra azo monsieur Andry président Madagascar. Misaotra azo monsieur le président. Naomena jiro. Naomena groupe jabajaba vavavy hinanakeo. Faly zahay Araka izany, faly sy ravo ireo mponina ao Tsiombe noho ny fahatongavan'ny jiro. Omaly no nigadina tany amin'ny distrikan Tsiombe ny groupe électrogène miisa 2 sy jiro 20 ho fanazavana ny tanàna. Manana tanjaka 200 kWh ary 100 kWh ireo fitaovana vaovao ireo. Raha ny fanazavan'ny teknisianina, groupe 160 kWh iray dia efa mahampy ny filan'ny vahoaka ny Tsiombe. Nampitomboana kosa izany ho fisitrahan'ny tanàna vokatra tsara kokoa. Fitiavana ny vahoaka sy famahana ny olana iainan'izy ireo no antony namalin'ny mpitondra ny etaetan'izy ireo. Tsy hijanona eo izany noho ny gouvernoura hisitraka fampandrosoana avokoa ireo faritra hafa. Agnaty ty district Toyato mahazo ka ty Ambombe agnaty izay ao. Mahazo district ny Bekile. Fitea ty nitoria président hatramizay. Ary fitea areo valiankatea mahatonga toneo. Faly ary naneho ny fisaorana ny fitondram-panjakana ireo mponina tao amin'ny distrikan Tsiombe amin'ny fisitrahana ireto fahazavana ireto. Tsy ahivina trany. Tamin'ny andron'ny filoha teo aloha Didier Ratsiraka no nisy jiro tao Tsiombe ary izao miverina izao indray 10 taona ny aty aoriana. Ho fiatrehana ny fanarenana aorianan'ny krizy ara-pahasalamana anolotra fiofanana ho an'ireo mpandraraha malagasy ny société financière internationale izay vondrona iray ao anatin'ny banky iraisam-pirenena. Gaëtan Andretsilavo. Vondrona iray ao anatin'ny banky iraisam-pirenena ny IFC na ny société financière internationale izay miasa manokana amin'ny sehatra tsy miankina. Nisy ny fanamorana ny findramam-bola nankatoavina ahafahana miatrika ny fanarenana aorian'ny krizy ara-pahasalamana raha ny fanazavany ny solotenan'ny IFC androany. Nisy fanalefahana goavana ny aken'ny foibenay any Washington, fanalefahana ankabeny ho an'ireo firenena andalam-pandrosoana rehetra izay mitetina $20 miliara ka ny firenena tsirairay avy ny tsirairay aminay afaka mampiasa ahafahana miatrika ny krizy. Sehatr'asa telo no tohanan'ny IFC eto Madagasikara, ny fitantanam-bola, ny sehatry ny lavanila ary ny sehatry ny fiompina. Antony nahatonga azy ireo anohana ireo banky eto Madagasikara sy ireo mpandrara malagasy. Parce que dans un cas, nous aidons
Amin'ny lafiny iray manohana ny banky foibe izahay amin'ny toana teknika ho an'ny banky amin'ny fitantanam-bola ahafahany ity farany miatrika ny mety ho fahavoazana vokatry ny krizy ateraky ny covid-19 ary amin'ny lafiny hafa manohana ireo mpisitraka findramam-bola isan-karazany izahay isan'izany tetikasa fiariana na ireo tetikasa hafa ahafahan'izy ireo mahafantatra ny fiatraikan'ny krizy ary koa hiatrika izany hoe mifameno ireo teboka roa ireo. L'impact de la crise et comment réagir à la crise. Donc les deux se rejoignent de façon très intime. Ho an'ny tetikasa fiarena manokana nanomana fiofanana ho an'ireo orinasa misitraka ny tetikasa miarina ny IFC fampiofanana misa enina no tanterahana amin'izany. Des sessions anankienina zany le ao anatin'le izy zany hoe ampianarina zany le entreprise hoe manao mba hoe miatrika zany amin'ity resaka covid-19 io zany misy resaka gestion d'entreprise, misy hoe jerena hoe ahoana ny commercialisation, ahoana ny Tadrena misy hoe raha tokony hanova activité ahoana ny tondranao anazy ka point reo zany dia atao daholo mandritra les formations zany hatramin'ny androany misy 7,700 ireo orinasa misitraka ny tetikasa miarina raha toa ka misy 7,700 izany ny alarobia lasa teo ny sehatra ny tolotra na ilay antsona hoe service ny fizahantany ny fitaterana ary ny fambolena sy ny fiompiana no ahitana mpisehatra nahazo tombontsoa betsaka amin'izany. Misy olana kosa ny 7,700 ny volana ampindramina eny amin'ireny toerana misana ny fampindramam-bola madinika ireny. Maro tamin'ireo mpandrarana olon-tsotra no manararaotra ny ame anara-pahasalamana tsy andoha izany araka ny tokony ho izy raha ny fanazavana azo. Ivy Tsy tapaverina ara-potoana ny 7,700 ny vola ny hetsika teny anivony ivy-toerana misana ny fampindramam-bola madinika mialosina andritrany amena ara-pahasalamana. Nilaza ho voakasika ny valanaretina Covid-19 avokoa na ny olon-tsotra na ny mpandraharaha araka ny taditra azo. Nateo aza ny fanemorana nambarany fitondram-panjakana amin'ny fandoavana ny vola eny anivon'ny banky sy ny ivy-toerana fampindramam-bola isan'ny tokony. Mety ampiakatra ny tahanjana-bola ny tsy fandoavana azy ara-potoana. Ohatra zany izy hoe lasa mitombo 3 mois zany ny fampiasana an'ilay vola. Dia tsy afaka mametsiny an'izay nampiatra le hoe misy zana-bola iny zavatra nihitatra iny zany satria izao tsara ho fantatsika fa izay le teneniko teo miloha ranom-bola dia misy karazana. Dia miloha ranom-bola izay ampiasain'ny institution de microfinance dia indraminy koa. Dia rehefa mindrana izy dia mipetraka koa ilay zana-bola zany amin'ny fotoana izay ampiasainy an'iny volany indraminy iny. Tsy tokony ohatra ny 2,5 hatramin'ny 300 isam-bolana ny tahanjana-bola eny anivon'ny ivy-toerana fampindramam-bola madinika araka ny fanazavana azo teo anivon'ny APMF androany. Lafo ny zavatra maro ihany koa ankoatrizay ny mety hitarika ny fikajiana ny tahanjana-bola. Izany hoe ambony kokoa ny taho an'ny tetikasa na sehatra asa azo lazaina ho marefo amin'ny ambana isan'ny tokony. Zavatra mety tsy hitovizina koa dia hoe karazana sehatra asa inona no vatsianan'ilay vola zany manahirana zao araka ny efa voalazan'ny foana nefa dia ataon'ny microfinance ihany ilay izy dia ny resaka asa mpambolena miaraka amin'ilay fiovaovan'ny toetrandro dia indraindray misy ny tondra-drano, indraindray maina indray ny tany. Ilay zavatra izany dia tena manova be indraindray izay hoe tamin'ny famerenam-bola izay. Manoloana ny olana sedray ny ivy-toerana misehatra amin'ny fampindramam-bola madinika isan'ny tokony. Mandidina ny 500 ny antota taratasy na ny fangatahana findramam-bola voaray no nazombaliny nandritra ny amena ara-pahasalamana. Toe-draharaha izay mety ampikatso ny fampandehanan-draharaha ho an'ny orinasa na mpandraharaha madinika izay mbola miankina amin'ny findramam-bola amin'ny ankapobeny. 5,700 amin'ny ady amin'ny fanafoanana ny entona HCFC no vitan'ny Madagasikara hatreto. Ny HCFC izay isan'ny entona mitarika ny fahasimban'ny sosona ozona maneran-tany. Yves Richard.
ao anatin'ny fanafoanana ny entona ACFC na ny hydrochlorofluorocarbure voasokajy mpanimba ny sosina ozony ny Madagasikara hatreto. Ny ACFC izay isan'ny entona fampiasa amin'ny fampangatsiahana sy ny maro hafa, voasokajy mitarika ny fahasimban'ny sosina ozony maneran'ny tany. Mitony ady izay tafiditra anatin'ny fanajana ny fifanarahana maneran'ny tany toy ny Convention de Vienne sy ny Protocole de Montréal. Misy entona zany ampiasaitsika antsoina hoe CFC na chlorofluorocarbone na ny ACFC antsoina hoe hydrochlorofluorocarbone. Reo zany tena manimba ny sosina ozone. Ny CFC efa tapitra iny, tapitra tamin'ny 2010. Tsy tokony isy an'izay intsony eto Madagasikara, tsy misy an'izay. Zay nefa tsy midika fa hoe tsisy installation mety mandeha amin'izay eto Madagasikara. Fa amin'izao fotoana izao tsika dia ao anatin'ny fanafoanana ny HCFC na ny hydrochlorofluorocarbone. Tsika zany zao dia ao anatin'ny 35%. Manafoana azy 35% tsika amin'izao fotoana izao tapitra amin'ny 2020 zay zavatra zay, tapitra tamin'ny 2021. Amin'ny 2021 zany tsika dia hiditra indray fanafoanana 67,5%. Zany hoe hiena kokoa le izy. Raha fijerintsika amin'izay zany dia mandeha le fanafoanana. Manohana antsika amin'ny fanafoanana ny entona manimba ny sosina ozone ny firenena mikambana amin'ny alalan'ny ONUDI na ny Organisation des Nations Unies pour le Développement Industriel. Ankoatran'ny fanamafisana ny paikady iarovana ny sosina ozone, nisy fanolorana climatiseur mandeha amin'ny entona R290. Des climatiseurs fonctionnant désormais à des gaz appelés mandeha amin'ny entona antsoina hoe R290 ireo climatiseur ireo, ary ahafahana mampiena ny fampiasana ny akora manimba ny sosina ozone. Ankoatra izay, ahafahantsika mamolavola paikady na drafitra nasionaly ampianana ireo akora na singa samihafa mety hitarika ny fahasimbany ny sosina ozone ihany koa ny fiarah-miasa, indrindra ny fampiasana ny fangatsiahana sy ny sisa. Et notamment celles qui sont utilisées dans les systèmes de réfrigération. Na efa mihatsara azy ny sosina ozone eto Madagasikara araka ny tatra azo. Tafiditra anatin'ny fanamafisana ny ady ombonana ny fiarah-miasa amin'ny ONUDI, izay no marina tamin'ny fampitaovana androany. Fitaovana izay mitsitsy angovo hatramin'ny 20% raha mitaha amin'ny fitaovana hafa, izay aparitaka amin'ny faritra roa dia ny faritra Naramanga sy Vakinankaratra. Ankalazaina isaky ny 20 volana toy izao raha teo ny andro iraisan'ny pirenena iarovana ny sosina ozone. Ny ozone ho an'ny fiainana 5.30 taona ny iarovana ny ozone. Io no lohahevitra ny safidiana ho fankalazana ny andro iraisam-pirenena iarovana ny sosina ozone tamin'ity taona ity. Isan'ny mankalaza izany isika eto Madagasikara ary nanentana sy nanome afatra ho antsika rehetra ny ministry ny tontolo iainana sy ny fampandrosoana lova-njafy. Inatsy Prinzary. Tompoko lahy sy tompoko vavy, tahaka ireo firenena maneran-tany i Madagasikara dia mankalaza androany alarobia 10 septambra 2021 ny andro maneran-tany ho fiarovana ny sosina nabakabaka ozone. Ny sosina ozone moa dia manana anjara asa lehibe amin'ny fiarovana ny zava-mananaina rehetra eto ambonin'ny tany noho izy misakana ny fiavian'ny taramasoandro mahery dia ny rayon ultraviolet B6C mba tsy hipaka amin'ny vatana aty ambonin'ny tany. Araka ny fantatra ny fahasimban'ny sosina ozone dia mitarika voka-dratsy maro samihafa noho ny fiparitahan'ny taramasoandro mahery mpanimba toy ny rayon ultraviolet B6C izay miteraka ireo aretina maro samihafa toy ny homamiadan'ny hoditra, ny fahajambana vokatry ny areti-maso, ny fahalemen'ny hery mpiaro ny vatana, ny fikorontanan'ny zava-maniry mitarika fahavitsin'ny ala, ny fahapotehan'ireo bibikely sy zava-maniry miaina ny anaty ranomasina izay foto-tsakafon'ireo biby miaina ao amin'io tontolo io. Izany fahasimbana izany dia anisan'ny mahatonga ihany koa ny fikorontanan'ny toetrandro. Amin'ity taona 2021 ity, ny lohahevitra hovoizina dia ny hoe ny ozone ho an'ny fiainana 5.30 taona ny arovana ny sosina ozone. Araka ny fantatra moa dia manamarika ny 5.30 taona ny fifanarahana iraisam-pirenena natao tany Vienne any Autriche isika ity taona 2021 ity. Ny lohahevitra dia mampatsiahy ireo dingana vita no sady koa mampibaribary ny andraikitra noraisin'io fifanarahana natao tany Vienne io tao anatin'ireo fivoriana ny vondronan'ny manam-pahaizana sy ny mpanapa-kevitra eo amin'izao tontolo izao.
izany dingana izany dia nentina nanaitra izao tontolo izao tamin'ny fisian'ireo lavaka izay hita nanimba ny sosina ozona sy ny tokony nilana ny asa sy fandraisana andraikitra natao maneran-tany mba hiarovana azy. Ny lohahevitra hoe ny ozona ho an'ny fiainana dia mifono hevitra roa mazava. Voalohany ny hoe isika dia manana sosina ozona voakajy mba hiaro antsika sy ny tontolo iainantsika ary koa ny tokony hiarovana azy mba ho lovain-jafy ho an'ny taranaka faramandimy. Koa angatahana ireo mpanafatra entana, ireo mpivarotra ary ireo mpanjifa mba hanaraka tsakany sy andavany ny voalazan'ny didim-panjakana mikasika ny fanafarana entona na gaz sy ny fitaovana mampiasa entona fampangatsiahana mba ho fiarovana ny sosina ozona sy ho fiadiana amin'ny fikorontanana ny toetrandro. Misaotra tompoko lahy, mankasitraka tompoko vavy. Tahaka ny mahazatra melohan'ny idirantsika ny tapany faharoa vaovao handeha aloha araka doka varotra. Lame bic, maranitra, tsy mety arafesina, mateza. Bic, isanandro. Oui, appel vers tous les opérateurs. Oui, appel à l'international inclus. Oui, mes SMS, je ne les compte plus. Et oui, l'Internet à la vitesse 4G. 0,5 arrière par seconde vers Fave et Club First. 1 arrière vers Telma et 3 arrière vers les autres opérateurs. Vous aussi, soyez First. À partir de 10 000 arrières, First Premium. Et découvrez toute la gamme First sur www.telma.mg ou rendez-vous en Telma Shop. Telma, sa feed que numéro 1 Malagasy. Réussis ta rentrée avec Bic. Retrouve dans tes magasins habituels les crayons de couleur et les feutres Bic Kids, les ardoises et marqueurs Velleda, les correcteurs Tipex, les crayons Écolution et les stylos Bic Cristal. Vive la rentrée avec Bic! Miverina eto amin'ny fampahalalam-baovao isika. Ny ampiray indray ny lavan'ny valanaretina coronavirus eto Madagasikara araka ny tatitra izay nivoaka tamin'ity androany ity. Miisa 8 ireo tranga vaovao ary 30 no sitrana soamantsara. Abrahama Randriamanana. Olona iray indray ny fantatra fa namoiny ainy vokatry ny Covid-19 eto Madagasikara raha nitatitra nivoaka ny atoandro teo. Mitotaly 520 hatreto ireo lavon'ity valanaretina ity manerana ny nosy. Ary ray faingo 530 ny tahapahafatesana ho an'ny androany raha ny nambara ny tompona andraikitra. Tao anatin'ny 420 ora tamin'ireo fitiliana miisa 317 ny tanterahany, miisa 820 ireo olona voamarina fa mitondra ny tsimokaretina coronavirus raha toka 30 ireo sitrana soamantsara. Arak'izany, araiky amin'ny 10 faingo 420 ireo olona mitondra ny tsimokaretina no efa sitrana ankehitriny. Toy izao ny fitsinjaran'ireo antotanisa vaovao ireo. Enina amby 20 ny tranga vaovao teto amin'ny faritra Analamanga, 2 ny sitrana soamantsara ary 1 no lavin'ny valanaretina Covid-19. 70 kosa ireo mbola manao forme grave. Any amin'ny faritra Vakinakaratra kosa dia misy tranga vaovao 4, 1 no sitrana soamantsara ary misy forme grave miisa 2. Nisy tranga ray vaovao tany Soavinandriana Itasy zany misy tranga vaovao 2 Voatily tany Ambatondrazaka.
Matsiatra ambony no nazahoana vaovao manaraka, ray no tranga vaovao votily, 4 no sitrana somatsara ary 5 no isan'ireo forme grave. Any amin'ny vadivafidivinany kosa olona 310 vaovao indray voatily nitondra ny tsimokaretina coronavirus. Faritra Boeny aloha nisy kosa ny sitrana somatsara miisa anaky 3. Any amin'ny faritra Sofia ny sitrana somatsara kosa olona 3 atao mandry tsara. Ny faritra Tsimondrefana no nazahoana vaovao misy fiovana zany ny Antotalisa, 3 no tranga vaovao indray voatily tao Toliara, misy forme grave anankiray any amin'ny faritra Tsimondrefana. Faritra Sava dia nisy tranga vaovao 4, 10 kosa no sitrana somatsara. Vaovao ny faritra Diana 520 no tranga vaovao, nisy kosa ny sitrana somatsara miisa 7. Ankoatr'izay, nanamafy ireo fepetra ara-pahasalamana tokony arahana hatrany ny tompony andraikitra na eo aza ny fiverenana amin'ny fiainana andavanandro. Miankina amintsika tsirairay avy amiko aminao amintsika rehetra amin'ny fanajana ary izay indrindra ny antony mbola merimberenana hoe mila tena mailo, mila mitandrina ary mila miaro tena foana isika. Tsy aivina, misy saraka amin'ny 77 sy 1 alina treto ireo olona voamarina fa mitondra ny tsimokaretina coronavirus eto Madagasikara. 270 ireo olona manaraka fitsaboana amin'izany, izay ahitana marary miisa 420 ary 227 sy 1 alina ireo sitrana soamantsara. Tsy misy tombontsoa ho an'ny komuna Voilava ary mampahantra ny vahoaka ny fitrandrana volamena izay ataon'ny orinasa vahiny any an-toerana ho ny ben'ny tanàna sy ny tangalamena. Manoloana izany, miantso ny tompona andraikitra isa tokony izy ireo iona saina. Nienatra amin'ny 700 ny volamena azon'ireo mpitrandraka madinika ao amin'ny komuna Voilava, distrika ny Mananjary, hatramin'ny niasan'ny orinasa vahiny any an-toerana izay mitrandraka volamena. Ankoatra izay, nokaofin'ny milina izay fitaovam-pitrandrahan'ireo vahiny ihany koa ny toeram-pambolen'ireo mponina izay manamorona ny renirano. Vokatr'izay, matiantoka ireo mpamboly mivarotra mora ny tany amin'ny vahiny sy voatery mioty alohan'ny fotoana ireo vokatra. Antony nilazany ny ben'ny tanàna ao amin'ny komuna Voilava fa tsy misy tombontsoa ny fitrandrahana volamena ataon'ny orinasa vahiny any an-toerana. Ny vahoaka no anisany menimena mitaraigna tonga tsy amin'ny ben'ny tanàna fa potsika ny taniny ary simba ny tontolo iainana rehetrarehetra ary tsy sitrapon'ilay vahoaka mamatotra ny tany satria simba ny taniny. Ny taisivana zay efa voalaza fa tokony horavana teo sy voarava fa lasa manampina ny rano dia lasa le renirano mikoka ny tany ny vahoaka dia sy misy ny azon'ny vahoaka atao isony afa sy ny mamatotra ny tany amidy koa ny tany sy vidina zay mba araka ny tokony satria ny volamena azo eo nefa volamena BDP. Raha zao zava-misy zao zany satria ny vahoaka no mitatitra aty amin'ny ben'ny tanàna fa tsy misy fifagnarahana sy misy zay fotodrafitrasa zay tokony mba tombosoa azy ny vahoaka dia raha ny mpitrandraka arenakibony tany kosa sy apiditra ny tombosoa mbahoaka tompoko dia leo sy misy. Misy kolikoly avolenta ihany koa ambadika ity fitrandrahana ity ho ny tangalamena any an-toerana. Antony nivoaka ny taratasy fahazoan-dalana hitrandraka izay tsy nisy fifampidiniana sy tsy nahazahoana fankatoavana avy amin'ny vahoaka. Io anio raha natao ansokosoko namboarina sur table io fa ny vahoaka agnatiny tsy faritry ty ato dia sy nisy nampahafantarina an'izany. Natao tompotragno miono député Norbert zany CNCF district. Io zao ny tena mivoy misy ho fanta-bahoaka zany vaovao fa milaza hoe ara-dalàna io. Amiko zany ny district say député milaza an'izany ara-dalàna aminazy zany fahatolona misy aminay aty io. Ara-dalàna aminazy le sy fagnajana tontolo iainany. Miantso ny tompona ndraikim-panjakana isa tokony ijery ity fitrandrahana volamena ataon'ny orinasa makilay Simosiana ao amin'ny komuna Voilava ity ny olom-boafidy sy ny ray aman-dreny ara-drazana any an-toerana. Tontolon'ny fampianarana kosa indray niena ny tany fisoratana anarana ho an'ny taom-pianarana 20 sy 2 amin'ireo sekoly sasatsasany. Efa maro amin'ireo sekoly ihany koa nanomboka ny taom-pianarana ary tsy maintsy namafisina ny fepetra ara-pahasalamana ny alarana efso. Misy amin'ireo sekoly tsy miankina no velotaraina manoloana ny fiainan'ny tany fisoratana anaran'ireo mpianatra ho an'ny taom-pianarana 20 sy 2 raika amby 20 sy 2. Hatreto, 500 mpianatra ao amin'ny sekoly iray nanaovana fanadihadiana no nanao ny fanavaozana sy ny fisoratana anarana ho an'ny taom-pianarana 20 sy 2 raika amby 20 sy 2. Raha toka ny raika amby 20 septambra ho avy izao ny faran'ny fisoratana anarana.
Ankilany misy amin'ireo sekoly sasany no efa feno ny toerana ary tsy maharaka indray aza. Ho an'ity sekoly iray ity, anomboka rampitso ny taom-pianarana 24 ary nisy hatrany hoy ireo tompon'andraikitra ny fandraisana ny fisoratana anarana natao anatin'ny fioboana azy. Dia aloha betsaka ny fangatana hiditra fa ny toerana tsy ampy. Dia hita hoe mazoto be efa mazoto be daholo hianatra na ny ankizy na ny ray aman-dreny satria ohatra ny hoe efa ela loatra izany izy zareo tsy nahita sekoly ny ankizy dia maika be daholo hianatra. Misy ary moa androany zao raha nanatretana hatramin'omaly dia efa nanantena ilay ankizy hijanona. Efa mbola tsy mijanona aloha tsy amin'ny herinandro fa tena manomboka tsara. Ny réinscription-nay manko efa tamin'ny mois d'avril dia betsaka izany nanao réinscription dia atao anaty confinement azy. Dia ny fangatana hiditra moa tamin'ny début septembre mbola betsaka fa saingy efa feno daholo. Nenay manko matetika ilay zaza efa teo ihany miakatra dia mazava ho azy tsisy dia toerana vaovao loatra raha tsy hoe nisy hoe mifindra monina dia miala ohatr'izay. Tahorin'ny fanambarana nataon'ny filohan'ny Repoblika no nanapa-kevitra amin'ny daty idiran'ireo mpianatra ny sekoly. Ho fiarovana ny mpianatra sy fanomezan-toky ireo ray aman-drenin'ny mpianatra, misy ny fepetra anoraisina. Taona kilasy zany dia napetraka ray par table. Zaraina groupe anankiroa zany ny ankizy dia ny groupe misy hoe groupe A dia groupe B. Dia ny groupe A zany miditra rapitso fa ny groupe B amin'ny zoma. Satria tsy maintsy hoe ray isaky ny seza zany. Dia rehefa hoe mandeha any amin'ny toilette zany izy verina avy any mazava ho azy tsy maintsy manasa tanana foana. Na hinana goûter tsy maintsy manasa tanana. Dia rehefa avy milalao manasa tanana. Dia ny cache-bouche zany iny miankina ray aman-dreny hoe manao izy dia napetraka hoe mitondra anankitelo. Izay aloha zany dia hoe rehefa récréation zany dia mandeha par petit groupe classe iray isaky ny récré zany no mivoaka ny tokotany. Dia mba mpianatra zany mazava ho azy manara-maso hoe tsy mifampikolla tsy mifampipetapetaka ny ankizy fa manaja tsara lelanelana. Raha oharina tamin'ny fandaharam-pianarana ny taona lasa, nisy fahatarana hoy ireo tompon'andraikitra ny fidirana raha toka ny voalohan'ny volana septambra lasa teo izy ireo no niditra. Noho ny fisian'ny valanaretina Covid-19, ray volana eo ireo sekoly tsy maintsy manao ny remise à niveau-n'ireo mpianatra raha ny fanazavana. Tontolon'ny fambolena kosa indray tsy maintsy manenjika ketsa amin'ity herinandro ity ireo mpamboly vary amin'ny lemaka be tsy mitatatra raha tiana azo vokatra tsara. Antony ny 15 ny volana janoary 2024 any hoany vao tafiakatra ny vary aloha amin'ity taona ity noho ny fataran'ny fidiran'ny rano Gaëtan Andriatsilava. Mirotsaka eny an-tanimbary avokoa ankehitriny ireo tompon'ny tany, mpikarama, mpanao sarakan-tsasy sy ny maro hafa manenjika ny fanetsana vary aloha. Ray volana zany izy zao no mampanovana azy. Lotany zao izy. Eny tambary ndray izy any amin'ny volana janvier any miakatra zany. Tsy maintsy vitaina amin'ny herinandro ity ny ketsa raha tiana ny ahazo vokatra. Ankoatra ny fahatarany fidiran'ny rano, be loatra indray zany amin'izao fotoana ka atahorana hanimba ireo vary vao avy naketsa. Ty zao raha mitohy tsy mijanona ny rano dia mety ho faty ty vary amin'ny ilany ambany ity zany satria be loatra le rano zany dia tsy resin'ilay ketsa zany le rano dia mety ho faty ny vary amin'ny toerana ambany ohatran'izao zany. Ireo tantsaha ihany koa efa mampiasa ary resy lahatra amin'ny fanaovana ketsa tanora. Le tompon'andraikitra izay mampiditra ny rano zany asana manontany ny tompon'andraikitra aty ambany ve fa raha ny fahitana zao dia tena diso be loatra le rano dia tsy afaka manetsa ny olona amin'izao fotoana zao efa resy lahatra satria nanomboka hatramin'ny ampiasan'ny tantsaha ny ketsa tanora zany izay tsy mila rano be dia efa resy lahatra miroso amin'izany tantsaha mahazo vokatra. Dia tokivy sy miraviravy tanana ihany ny tantsaha raha mbola mitohy zao fidiran'ny rano zao izay tokony efa ho tapaka zany fa diso be loatra ny rano zany amin'izao fotoana zao dia manjary tsy afaka manesa zany ny olona nefa efa tara dia tara le fotoana zany ka tokony ho jerena akaitsy zany
zay lafo ny fampidiran-drano zay a tokony ajanona mandritra ny 5 na 20 andro ny fampidirana rano raha ny fanazavana hatrany aorian'izay vao afaka ampidirana indray no ireo tantsaha iroso amin'ny fihavana vary sy ny fanampiana zezika ny tanimbary zany hoe apare ray volana avy manetsa zany dia tsy maintsy manisy zezika manisy zezika sina masinina izy aloha vita amin'ny masinina dia sina zezika fa misy tsara ivona dia fafa ny zezika ma ny fa 5 ny volana janoary 2024 any vao tafiakatra ny vary aloha amin'ity taona ity no ny fahatarany ny fidirany rano manomboka ny 15 volana janoary nefa raha ny fanazavan'ireo tantsaha ny fiakaran'ny rano ka mety hanimba ny vokabary zay zany no problème am'le fahatarany le vary a tsara fanifa zao raha be ny rano a isakisataona dia hitako fa eo amin'ny 5 janvier zany raha be ny rano dia difotra ny vary karaha zao fahitana zao nefa mety ho any amin'ny 10 janvier any zany fa manomboka miakatra ny vary karaha be ny olana melo zany dia mety difotra indray le vary zay olana zay ny fahatarany fampidiran-drano isan'ireo manao vary aloha ny eto Antananarivo renivohitra sy manodidina indrindra ny any amin'ny Betsimitantatra sy ny Laniera tahaka izany ihany koa ny ao amin'ny faritra sasany any Anjozorobe Itasy sy ny maro hafa matetika manao vary aloha ny faritra Iva noho izy mora tratry ny rano ao anatin'ny fotoam-pahavaratra raha ny fanadidina natao tsy mivarotra vary ny ankamaroan'ny mpamboly vary aloha mizara ny ampahany amin'ny tompon'ny tanimbary izy ireo ka isasana ny vokatra rehefa avy nesorina ny masom-boly ampiasaina amin'ny taopambolena manaraka lafim-baovao hafa kosa indray mitohy hatrany ny fanoheran'ny filohan'ny FTAR ny fanatsarana ny sehatry ny taxi ho ny mpikamban'ny CSST tamin'ity androany ity isan'ny toeran'ny filohan'ny FTAR ny fananganan'ny komisiona izay natsangana iara-iasa amin'ny commune Antananarivo Yves Richard 3 volana latsaka teo aorian'ny fampahafantarany commune Antananarivo ny fametrahana ny CSST na ny comité stratégique du secteur taxi komisiona natsangana ho fanatsarana ny sehatra mitsipaka ny fomba fiasan'ny komisiona sy ny vinanasa ny filohan'ny FTAR na ny fikambanany taxi eto Antananarivo renivohitra tsy araka ny fanarahana ny zava-mitranga araka ny fanazavana amin'izao fotoana izao tao ao misy ny fanapa-kevitra raisin'ny commune anome ohatra vitsivitsy dia davina hoe sorina botolo ny stationnement en taxi ao Analakely dia davina ihany koa ho ahena 16 ny isan'ny stationnement en taxi eny amin'ny Tekno BFV Galana Beoririka dia mametra-pantaniny izahay fa raha napetraka ny CSST dia nieritreretina fa hosehatra fifanankalozan-kevitra ka raha nisy ny fanapa-kevitra mety ho noraisin'ny commune na fanatsarana excuse tenenina mety hoe hevitra antony tonga anazy nanao an'izany dia fampiresaka aloha izy tamin'ilay komity alahelo toerana no andikan'ny mpikambany CSST ny fanehoan-kevitry ny filohan'ny FTAR mahakasika ny fijoroan'ny komisiona ietona zany dia ny zavatra tena mampalahelo ao anatin'ilay izy dia zao mbola mipetraka foana ny an'ny FTAR le hoe fiadiana toerana ianao ve rehefa tsy mipetraka ve ianao tsy napetraka ho ianao ny coordinateur dia matezitra anao ve zany dia ataonao fantotoana le izy aza atao an'izany le izy fa mba mipetraha foana amin'le hoe tombotsoan'ny rehetra no jerevany zay ray aman-drenareo matoa napetraka tamin'io fa tsy hoe rehefa tsy azonareo le toerana ianao io indrindra no nizesta tamin'izany hoe zany nametraka ny CST io resaka tamin'ny ben'ny tanàna zao ianao indray no mivadika voaloha ny faharoa amby 20 ny volana jona teo no namoahany commune Antananarivo renivohitra ny fanambarany mahakasika ny fametrahana CSST na ny comité stratégique du secteur taxi sehatra izay napetraka anatsarana ny fifanankalozan-kevitra ny fandrosoana soso-kevitra sy fitadiava mba olana ho fanatsarana ny sehatra ny fiarakaretsaka eto andrenivohitra manoloana ny herisetra ny anjady tamina manam-boninahitra iray nataona teratany vahiny iray teny vatony Zoma alina lasa teo laza ireo mpanolontsaina avy eo anivony anteny miram-pirenena fa tokony ampiarana ary tsy asiana fanavahana ny lalàna eto Madagasikara fanampanazavana dia tiana eto maneho fisaorana voalohany indrindra ho an'ny fitsarana malagasy faharoa manaraka an'izay dia raina tena dia raina tokoa ny fihetsika nataony manam-boninahitra satria na dia afaka ny aro-tena ary izy ka nanao izay tokony ho atao koa dia aleony nametraka teo ampelantanany fitsarana ny zavanisy fahatelo manaraka an'izay aokare mba tsy ho isy ny resaka intervention diplomate miangavy izahay ary mampitandrina fa tsy hoekena mihitsy ny karazan-javatra ohatran'izany fa aleo aseho eto amin'ny tany repoblika Madagasikara hoe lalàna velona misy eto dia natao ho an'ny rehetrarehetra na teratany vahiny na malagasy
Tontolo ny kitra kosa indray i Burkina Faso no ifandona amin'ny Bahreïn Madagasikara ao anatin'ny lalao ara-pilalahina mialohan'ny ifandonana amin'ny Côte d'Ivoire ny volana Novambra ho avy izao. Namoaka ny lisitra ireo mpilalao hiatrika izany ihany koa ny federasiona tamin'ity androany ity. Henri Florio. Ao anatin'ny fanomanana ny lalao izay ifandonan'ny Bahreïn Madagasikara sy Côte d'Ivoire, hisy ny lalao ara-pilalahina entin'ny ekipam-pirenena malagasy manomantena mialoha io lalao io. Ny sabotsy fahafolo ny volana Oktobra 2020 ho avy izao any Portugal no tanterana ny lalao ara-pilalahina eo amin'ny Bahreïn Madagasikara sy Burkina Faso. Ankoatra izay, ny kianja manara-penitra ao Barikadim Thomasin no nosafidin'ny federasiona malagasy ny baolina kitra sy ny mpanazatra Nicolas Dupuis hanatanterana ny lalao ny Bahreïn Madagasikara sy Côte d'Ivoire izay tafiditra ao anatin'ny andro faefatra hiadian-toerana amin'ny kanina 2020. Izay lalao ho tanterana ny volana Novambra 2020 ho avy izao. Na eo aza ny fanapahan-kevitra ny federasiona malagasy ny baolina kitra io, mbola miandry ny fanapahan-kevitra farany avy eo anivon'ny CAF ny fanakenana tsy ny ampiasana io kianja ao Barikadim Thomasina io. Fa na izany, efa miroso ny fanatsarana ny stadion Barikadim sy ny manodidina azy. Fantatra ankehitriny fa efa manomboka ny fanatsarana sy ny fanamboarana ny lalana sy ny endrika manodidina miditra amin'ny kianja io mba ahafahan'ny Thomasina handray lalao iraisam-pirenena rehetra hatreny Bahreïn Madagasikara. Ny tolakandro teo namoaka ny anaran'ireo mpilalao hiatrika ny fampifondronana io ny teo anivon'ny federasiona malagasy ny baolina kitra. Eo amin'ny mpiandro Tsatobiana ahitana ny Melvin Adrien, Ibrahim Dabo. Eo amin'ny vodilarana ahitana ny Jérémy Morel, Thomas Fontaine, Jérôme Montpri, Pascal Razakanatenena Dibapas, Romain Metanir, Silvio Waserio, Mario Bakary. Eo amin'ny irakiraka ahitana ny Hery Sébastien, Abel Anissé Andrianantenaine, Marco Elemahart, Ibrahim Amada, Ryan Ravelson, Zotsara Randrembolol, Dimitri Kalouin, Toavina Rambelson. Eo amin'ny lohalarana ahitana ny Alexandre Ramalengom, Hakim Abdallah, Carolus Andriamasindour, Lalena Nomenjanahary, Voaf Paulin, William Gros. Raha ny fantatra, any Frantsa no tanterana ny fampifondronana ho an'ireo ekipany Bahreïn Madagasikara ireo mialohan'ny hiatrika ny lalao ara-pilalahina amin'ny ekipany Burkina Faso. Zay mivadiantsika maresaka iraisam-pirenena mahery vaika ny firehetana lehibe izay mitranga any États-Unis. Manoloana izany sambany teo amin'ny tantaran'ny États-Unis no hiditra ao anatin'ny fampelezan-kevitra ho filoham-pirenena ny resaka fiovaovany toetry ny andro fanadina. Sambany tao amin'ny tantaran'ny États-Unis no hiditra ao anatin'ny fampelezan-kevitry ny ho filoham-pirenena. Ny resaka fiovan'ny toetr'andro no ilay firehetana lehibe izay mitranga tao États-Unis. Firehetana aran-tantara izay nandreva ny ilanandrefan'ny États-Unis, Californie, Oregon, Idaho, Washington, izay niteraka fahafatesan'olona 520, ray alina kilometatra hektara ny ala kilan'ny afo. Nidina nijery fotony ny faravana tany an-toerana i Kamala Harris, candidat démocrate ho filoha-hevitry États-Unis, ka namafisiny tamin'izany fa mila mirahina avokoa ny rehetra manoloana ny toedrara izany. Ary tsy avela hiady irery i Californie fa mitovy amin'ireo firenena rehetra misedra hafanana miopapana. Tsy mitovy hevitra amin'izany ankilany ny filoha Donald Trump fa ny tsy fahaiza mitantan'ireo demokraty ny firenena hoy izy no anton'izany firehetana izany. Raha ny fanadihadiana natao farany, 10 isanjaton'ireo Amerikana no mahita fa loza lehibe miandry ny fiovan'ny toetr'andro, izay niakatra 17 isanjato tao anatin'ny taona. Dia zay mamana vaovao tamin'ity androany ity, ankasitrany ianao nanaraka izany soava tsara daholo tompoko.
nanolotra anao teo ny fampalalam-baovao. Ny tsara indrindra amin'ny vita malagasy manaraka ny fenitra ara-pahasalamana no omeny salon mba ahafahanao miketrika nahandro matsiro sy tena malagasy indrindra amin'ny fotoana toy izao. Ankafizo ny fandaharanao miaraka amin'ireo vokatra salon kalitao sady vita malagasy. Vous êtes professionnel dans l'ouvrage bois ou métallique? Choisissez l'outillage électroportatif idéal pour vos travaux. Optez pour la gamme professionnelle Ecomax chez Batimax. Des perceuses, scies électriques, meuleuses et plus encore. Batimax, la qualité au meilleur prix. Nanolotra anao teo ny fampalalam-baovao. La 4G by Telma vous a présenté Ny vaovao.